Miala tsiny lese nandritran'izay fotoana maro nolalovana. Mitanondrika aho androany fa tsy hoe resy. Mba ho tandroka aron'ny vozona sy hery fiarovana. Tsy mba nanana fijery mahitsy aho hatrizay mba hiarovana ny taranaka amam-pahara. Fa noentin'ny fo rano mafana fotsiny ka lasa nanana fijery maramara. Ka miala tsiny lese. Marina ihany le kôzin'i Ratsiraka Didier fa hoe vokatry ny fitiavan-tanindrazana diso tafahoatra no nahatonga an'izao hany ka diso fiantefa. Zao ianao lasa mikorosy fahana noho ny fihetsem-ponay ka mirefarefa. Zao koa ianao migoka ny ngidiny ka lasa farahidiny. Ka miala tsiny lesy e. Tonga eto aho tsy tonga mendrifendry anao fa iaraha-mahalala ny fandrosoagna tsy tazanao ary tsy tazako. Ka izany indrindra no ialako tsiny eto aminao ry tanindrazako. Ka miala tsiny lesy e. Miala tsiny, miala fondro, miala salofito. Nataoko toy ny tsianjery fotsiny hatrizay hoe masina ny tanindrazana ary tiako i Nosy malalako. Nefa tsy mba nisy iray minitra monja fotsiny nitsinjovako anao, na ny fahavalonao aza tsy mba nisakanako. Ka miala tsiny lesy e. Ny razanay nato ho anao noho ny fikatsahana ny mamy. Nefa ankehitriny izahay tsy mba miraharaha an'izany. Ka hoy aho hoe, Miala tsiny lesy e. Dia sahanay ny nilaza hoe n'iza n'iza no hitondra eo dia tsy hampiditra vary anaty kapoakanay. Nefa tsy misy afaka hitondra eo raha tsy mifanaraka amin'ny safidinay. Hatrizay, jamba ny masonay, tampina ny sofinay, ao koa ny mody marenina. Amin'izao ny fahantrana tsy azo afenina ka voalatsalatsa ny nenina. Valala voatango ka mora voalangolango. Aleo faranako ny teniko. Fa mialoha ny hamaranako ny tenako mba misy zavatra angatahako aminao ry taniko. Ianao dia manan-kasina, manan-kasina, manan-kasin-tsara. Ka mba omeo hery amin'ny zoron-tanefatra mba hanasoavako an'i Madagasikara. Fa izaho kosa vonona hanoritra ny tantara mba hampiova toetry ny taranaka amam-para.